Dia amin'ity koa izany an, amin'ny fiafaran'ny 30 ny volana, ny 3 ny volana mey dia hanao ny passation de collier, izany hoe hanome ny collier de gouvernorat ho an'izay gouverneur hiditra indray hitantana ny Rotary District 92 20 izahay amin'ny mandritra ny soirée banquet ny gouverneur izay. Ka ny handray azy izany amin'ity dia Maurisiana Andriamatoa Alain Topsy. Fanontaniana marina mety hikitika hoe ankoatry ny asa soa moa izany inona marina no tena hoe antom-pijoroan'ny Rotary dia inona no tena hoe tanjona ao anatiny? Ny antom-pijoroan'ny Rotary izany dia ao anatin'ny ny tena hoe tarigetranay dia hoe servir d'abord, izany hoe tena manao asa soa ho an'ny mpiara-belona. Izay no tena zavatra voalohany tena antom-pijoroanay. Ankoatr'izay dia manana ny critère izahay, critère de quatre questions. Izay critère anankiefatra izay, izay tsy maintsy eken'ny Rotariana izay membre ao anatiny dia ny fanajana an'io critère de quatre questions io, izay hoe manaja ny fahamarinana, manaja ny tsy misy ny misy ny firahalahiana ao anatin'izany dia ankoatr'izay afaka efa ao anatin'iny daholo izany an, izay izany no antom-pijoroana. Eo koa izany hoe firaisankina ho anay rehetra rehetra. Izahay club, izany club 18 na ny 9 eto Antananarivo dia tsy club concurrent izahay fa club tena miara-miasa mpinamana, mpirahalahiana daholo ny ao amin'ny fikambanana, eo amin'ny olona fikambanana rehetra. Izay no tena antom-pijoroanay. Tsy manao politika izahay, izay koa ny isany, tsy manao politika, tsy mifidy saranga, tsy mifidy finoana ary indrindra indrindra misy ny lehilahy sy ny vehivavy. Amin'izao fotoana izao mbola vehivavy mbola vitsy fa ny efa politika entin'ny Rotary International dia Hampitombo hatrany ny isan'ny vehivavy hiditra ao amin'ny fikambanan'ny Rotary. Dia ankoatr'izay, ny Rotary koa izany dia fikambanan'ny olona manana ny anton'asa afaka izay hiaraka manana an'izay fandavan-tena hanome asa, hanao asa soa ho an'ny mpiara-belona izay. Olona manana ny antokon'asa maro isan-karazany izay ao izany. Misy na ianareo mpanao gazety arany na manana an'izay fitiavana hanao asa soa izay, afaka miditra ao anatin'ny. Ny anarana. Ny anarana. Ravoavakinara. Ravoavahy. Responsabilité anao? Ah? Les responsabilités. Za no présidente ny conférence du district 92 20 izay atao amin'ny 30 avril au 3 mai izao. Dia izy no Andriamatoa Zaza Rabemihoatra izay vice président an'ity conférence du district 92 20.